One, two, one, two, three. Salama tompoko Manasa anao hanaraka ny Ty vaovao Ty vaovao Vaovao an-tsary Vaovao an-tsira Vaovao an-kira Tsy mitanila Salama tompoko Salama tompoko! Audio, audio, midy lakile ve sa misy code ô? Sokafy ny sofinao hidiranay, sokafy ny masonao hidiranay, zay manahoana ianao io? Nety ve ny androany anahoana ny anio? Tsy ho azo sampona anie tsy hisy tomika, ny ratsy sy maloto aleo entin'ny riaka, araho hirahira de asio mozika, aza fohy saina dingano ny sisintany, tafiaraka androany gasikara sy amerika, atsimo sy avaratra fa mihaona eo ihany. Freedom's boombox mpanao acapella, hira tsy misy sekira, tonga de copella, za tsy nanasa fa zareo niinsisika ze tsy izy hoe. Polo, let us do clash info please. Lol, laingako zany be zesta tsy milamina, zay ny vaovao antsira vao nisy amerikana, eny ary moa ka aza gaga ianao raha misy teny anglisy tampoka ny vaovao, rehefa vonona ary nareo de Keep focus. mifantoha tsara, misekantra ozy izy ndao hiverina 72 taona lasa, cours d'histoire ty. History class. 29 mars 1947, Rabemananjara, Ravoahangy Raseta, tamin'izany fotoana izany no tena rôle zay député an'ny assemblée frantsay daholo. Nanangana ny MDRM ry zareo, andraisan'ny gasy anjara feno amin'ny politika, fa nahery setra kokoa ny tolona nony avy eo nitakiana ny fahafahana, ny fahaleovantenantsika. Natsangan'i Raseta Parsi ary ny jina, fanafihana ny frantsay no nomanina mangina, rehefa nahare izany ny gasy tatsinanana dia nampitaovany sabatra, lefona ny tanany. 29 mars, nirefotra ary ny ady, ze frantsay na gasy miaraka aminy dia nahazo tampoka tsy na lehilahy tsy na vehivavy ka tsy tamin'ny mpanjanaka ze nanaovana azy. Nihitatra ny tolona, indrindra tamin'ny faritra atsinanana, tsy voatohatra ka tsy maintsy nilana tanana ka nalefa ny tirailleurs sénégalais samy afrikana ihany ny nampidina anie. 19 47, Volana jolay, vao tena natevina ny laharan'ny frantsay. Teo ny isan'ny maty vao may niakatra amin'izay. Fifamonoana, fampijaliana, nahamay. Ankehitriny etsy amin'ny mausolée mijoro tsara sy any Moramanga ny tsangambato fahatsiarovana. Koa isika ireto izao no zanaky ny tantara ka ho atao an-risque izany sa ho alelovana? Zay ary ny lesona, tantara fohifohy, tsy hoe tena feno be sady ny tantara mitohy. Eo am-panohizana azy mihitsy isika izao. Thank you teacher but what next now? Euh, the filankevitra of the ministre, cours d'anglais koa mila atao anaty lisitra. Don't worry, English mora kely. Euh, yes, indrindra rehefa ianao no miteny. Filankevitry ny minisitra tamin'ny 27 mars. Tsy ary voatanisa eto daholo moa ny tatitra satria fankatoavana ny fanendrena mpiasa amin'ny ministera mibetsaka eto sy any amin'ny faritra. Be ny olona napetraka, be koa ny nalana. Tsy maintsy omena seza ny sipa sy bandy akama zay efa novokisana fampanantenana. Manatona fa sao dia tsy mpitia amin'ny velirano. Fampianarana, ho alefa mobile banking ny karaman'ny mpampianatra amin'ny tany lavitra andriana. Anakaramanay e, alefaso mbola. Rapida ny karama dia tonga. Lakilasy 2000 no amboarina sy arenina, hamaivanina ny fandanian'ireo ray aman-dreny amin'ny kit scolaire manerana ny nosy. Fanofanana mpampianatra ho hamafisina kosa. Fototry ny fampandrosoana ny fampianarana, sady zon'ny olombelona izy no fananana, tsy voatery an-dakilasy anaty rindrina efatra amin'ny alalan'ny kanto isan-karazany azo apetraka. Ny governemanta koa hihaona tsy ho ela hanao lahadinika miaraka amin'ireo partenera mpiara-miombon'antoka amintsika Malagasy miasa eto sy manana vola miasa. Mampiasà Telma dia mahazoa cadeau 20% amin'ny fahana voalohany amin'ny MVola. Mifanerasera amin'ny vidiny mora indrindra. Mampiasà internet 4G manerana an'i Madagasikara. Mandefasa vola amin'ny alalan'ny MVola. Izany rehetra izany amin'ny alalan'ny tambazotra voalohany miampy sms iray isan'andro ary amin'ny vidiny 500 ariary monja. Manatòna Telma Shop na mpanjinjara Telma miaraka amin'ny kara-panondronao. Telma, safidiko numéro un malagasy. Yao yao. Yao yao. Ny paoziny mety amina. Ny tsirony kosa tena ça va. Eo anilan'ny ambiance milay. Mampangatsiatsiaka ny toara mamay. Yao yao. Andramo fa mety am'se. Sady style vaovao be. Yao yao. Kifeko urbaine. Yao yao. Cliqueko ny j'aime. Yao ny ilainao. Socolait, ny tsiro tena izy. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. Fampandrosoana ny Gasikara no ifampiresahana. Tsy mahatokana isika izany fa mila namana. Mbola tsy mahafehy ireo harena izay ananana. Ary partenera ve tsy efa any izao ny tanana? Ankalazaina ato ho ato koa ny andro an'ny zandary. Andro natokana ho azy ireo mihitsy izany. Ka noho izany dia hisy ny fanorana faobe. He is joking, Bolo mop me. Maro tokoa ny adidy sy andraikitra sahanina, ny dahalo, fiarahamonina, ny olona sy ny fananany, olombelona ihany izy ireny, mila fanohanana, ary sao mba sika mihitsy aza no sarotra alamina e! Tsara tanàna, nodimandry le rangahy nikasa ny hanao député, ny kidnapper-ndry zalahy, olona miisa valo zao niakatra fitsarana, candidat député ny iray, candidat tsara tanàna, notaperin'ireo naka azy ankeriny ny ainy, na dia efa nomena aza ny vola izay nilaina na ny ampahany, sarotra ny nanangona le takalo, indrisy razana sisa no hitan'ny mpandalo. Candidat ho député no isan'ireo voarohirohy, mety ho seza ve ny ambony de aleo aina ny nafoy, mbola miampy halatr'omby tsy mandry tsara tanàna, le andro natokana ho an'ny zandary so atao any e! Mbola mirôzirôzy ihany koa saridelina kely sy ny ekipany, ireo mantsy le tena jiolahy namely, ny loza de efa business ikaramana mintsy ny asan-jiolahy. Ary tena tsy mitsitsy. Olon-tsotra, olom-boafidy, mpitandro filaminana, miray tsikombakomba daholo dia samy mihinana, rehefa manao ny ataony izy nga mivazivazy aza mitsitsy ratsan-kazo koa rehefa hanasazy. Fa ho vonoina amin'ny afo ve ny afo sa hitady vahaolana any amin'ny sehatra hafa, le karama ve no tsisy dia lasa manao ratsy sa le fifehezana fanabeazana no tsy ampy fa polisy mpandamina fifamoivozana ray tena tian'ny mpampiasa lalana izay rangahy zay. Ratsikitsiky no anara-petak'ingarainy satria mitsiky foana, he smiles all the time. Tsy miketron-dava ohatran'ny sasany izy fa maha-te ho tia raha mbola samy polisy na embouteillage be ary ny andronao ho afaka. Tsy le vao jeren'ireny dia mitady hanapaka. Noho izay fankasitrahan'ny olona azy izay dia nahazo fanomezana ingarainy satria nahazo moto vao vaovao avy amin'ny fondation Siteny. Tsy le scooter feo ana bol d'or ireny. Fa narodana le trano Tetsy Behoririka, tranombarotra vaovao manoloana ny EPP. Saika mpiasa izany trano izany i John Elita f'efa nandrodana tao itony pelleteuse be. Tsy ara-dalàna hono ny namarotana ny tany, tsy ara-dalàna koa izany ny nanaovana ny trano, dia nandrasana efa vita mihitsy vao noravana. Fa taiza foana ary nareo teo alohan'izany? Tapaka ny lalana, mpandalo mitangorona, sahala amin'ireny mijery fety ireny ny olona, efa ho vita le trano vao hoe tsy ara-dalàna, adinonareo ny nanome tsolotra tany ho any. Fa hono hoa, fantatrao ve zany atao hoe autisme? Tsy aretina fa mety autiste, n'iza n'iza? Let's talk a little bit about it. Tsisy kisma, tsisy tranga ivelany raha autiste le ankizy. Ny fiteniny, ny fimehany, ny fihetsika samihafa, ny fitomaniny, ny filalaovany, ny fifandraisany amin'ny hafa dia hafahafa be mihitsy. Hafa raha samy ankizy dia hevero raha io fa mety autiste izy. Tsy aretina ny autisme fa fahasamihafana. Zay tokony ekena fa tsy hoe hafahafana. Tsy mahafantatra dia lasa tsy manaiky ny fiarahamonina. Betsaka koa ny tsy mety handray azy ireny ny sekoly. Ny fahasamihafana no tena tanjaka akia. Fantatrao ve fa autiste i Lionel Messi? Maro ny hetsika fampahafantarana amin'ny herinandro ankafaliana no hiatrehana an'izany ka tongava. We got an announcement that you might like. Tiako misy revy hafa mihitsy sao enao taraiky. April 4th we got a show on Thursday night. Lakamisy alina zao hisy live mampiaiky. 7 pm, please join in. Amin'ny 7 hariva tsy diso manomboka n'inona. For a night of delight and great entertainment. Fety betsaka anavaka na fotsy enao na mainty. We'll be at the arena and tickets are free. Maimaimpoana ao amin'ny arena, gratuit. We'll have other cool artists that you wanna see. Hisy artiste maro samihafa koa hitandry. So come hang with Richie, Fredo and Chris. Miaraka amin'i Richie de Fredo de Chris. For a night that you won't wanna miss. Alina miavaka tsy mbola fahitanao mihitsy. Yao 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 ody ô ividano yao zarazany Claude ô ataovy amin'le tavoahangy emballage sy livre miaro ny vokatra tanteraka tsy ho simba. Parfumé ve no haniko androany sa nature? Ny azo antoka aloha rehefa sokolet de matsiro. Sotroy aza melana fa ronono avy any bira, calcium, vitamine, kinina ndray sur. Raha te hanampy anay. M vola. Raha te hiantso anay. Plus 500. Andefa hafatra aminay. Hello son. Hi-connecte aminay. 4G fibre n'inona.